Tamin'ity herinandro ity dia momba fitaterana lohahevitra no adiadintsika, dia isaorana be dia be tsika izay nanao j'aime satria tafakatra 305 be izao tsika no j'aime fanontaniana, nefa vitsy kely no nandray anjara. 197 fotsiny tsika no namaly fanontaniana. Ao anatin'izany, 129 no nandefa vidéo, 68 no nandefa commentaire, ary ny sary kosa aloha dia mbola zéro boribory. Ny nandefa vidéo indray dia ny Antananarivo no navitrika indrindra, manarakaraka anazy Fianarantsoa, avy eo Fénérive-Est ary Mahajanga ny farany. Ohatrinona isan'andro ny laninao amin'ny fitaterana tamin'ny taona 2016 ary ohatrinona izany amin'izao? Raha tamin'ny 2016 zao, eo amin'ny 5000 eo zao ny laniko isan'andro, fa tamin'ity taona ity ohatran'ny efa niakatrakatra kely, eo amin'ny 7500 eo. 600 par jour. Tamin'ity taona ity niakatra sara-dalana asa 300 isan'andro zany. Tamin'ny 2016 zany na teo amin'ny 800 isan'andro teo, satria mandeha bus mandroso miverina zany tena marina, dia amin'izao fotoana ohatrany tsy hitako izay fiovana fa 800 amin'ny taona 2016 dia 800 ariary, dia nihena izy tamin'ity taona ity satria efa nihesonotra ny saran-dalana, lasa 400. Tamin'ny 2016 izy 3000, dia amin'izao fotoana izy 6000. Tamin'ny 2016 dia 600 izy taloha, izy lasa 800. 5000 izy tamin'ny 2016, dia 5000 ihany izy tamin'ity. Tamin'ny 2016 izy 1180, dia hatramin'ny karan'ny vidin'ny solika dia lasa 2400. Tamin'ny 2016 zany 600 isan'andro, dia amin'izay zao tafakatra 5000. Mitovy ihany, samy 3000 isan'andro ihany. 1600 isan'andro ny frais-ko tamin'ny 2016 hatramin'izao 2017 izao. Amin'izao izy 7000, tamin'ny 2016 izy 4000. 2016 zany ny laniko dia eo amin'ny 1200 ariary par jour. Inona no fitaovam-pitaterana fampiasanao isan'andro? Bus ihany ny ampiasaiko e. Taxi be. Taxi be. Taxi be. Taxi be. Taxi bus. Taxi be 19. Za aloha tsy mba mandeha bus zany, mandeha tongotra. Taxi be. Taxi be. Taxi be. Tantrantra. Taxi be maraina dia taxi ny atoandro. Taxi be. Taxi ka. Taxi moto. Taxi be. Moto. Mandry ve ny sainao rehefa mandeha taxi brousse mahakasika ny loza? Saiko aloha azaka hoe tsy mandry ihany, fa zay moa hoe io zavatra misy eo, hoe izay eo no tsy maintsy hoe ampiasainao. Ny ankapobeany aloha zany mampitaitaina ihany le izy, fa mandry ihany, mandry. Ohatrany tsy dia mandrimandry ny saiko satria fandriampahalemana zany fa tsy alana mihitsy ny ataontsika. Tsy mandry. Tsy mandry. Tsy mandry aloha, indrindra fa ny 19. Tsy mandry. Mandry ihany ny saiko indraindray, fa indraindray moa hitanao fa arakaraky ny chauffeur. Isan'le accident ireny dia tsy mandry. Matahotra ihany, fa zany hoe tsy maintsy mandeha fa mitondra mpianatra. Hatreto aloha mbola tsy nisy ny loza, dia ohatran'ny mbola matoky hatrany e. Tsy mandry. Tsy mandry. Za rehefa mandeha mafy be le taxi brousse dia matahotra. Za rehefa mandeha taxi brousse tsy mieritreritra n'inon'inona mihitsy aho, fa hoe tonga dia mandeha fotsiny hoe ho any ananona, ho any ananona, dia miditra dia lasa. Tsy mandry aloha saika, tsy mandry saika. Raha mandeha dia mandry raha mianavaratra, fa raha mitondra dia tsy mandry, tsy maintsy mitaitaina amin'ny loza. Tsy mandry, tsy milamina ny saina. Tsy mandry. Tsy mandry. Ampy ve ny fitaovam-pitaterana raha ny hevitrao? Ohatran'ny be loatra raha tokony hanalana. Araka ny hevitro aloha, matoa be ny embouteillage, ampy soamantsara mihitsy. Tsy ampy zany ny tena marina, satria ny maka bus zao mbola ilaharana ohatran'ireny inona ireny. Tsy ampy fa mila ampiana. Ampy. Izy ampy, fa tokony atao bus lava, dia amin'izay mihena amin'izay ny embouteillage mba tsy dia misy. Tsy ampy. Ampy. Tsy ampy. Ilaharana be ny sasany. Tsy dia hoe ampy na hoe tsy ampy, fa arakarak'ilay fitaterana ihany koa izany ilay izy. Tsy ampy. Tsy ampy aloha e. Eny e, lasa be dia be aloha ny tomobile taxi be amin'izao e. Ampy. Ampy. Isan-kerinandro eto Madimas, miteny ianao a, miteny isika.